miobio an Jehova ary tany rehetra, manompo an Jehova amin'ny fifaliana, makanesa eo anatrehany amin'ny fiobiana. Aoka ho fantatrareo fa Jehova no Andriamanitra, izy no nanao antsika ary azy isika dia olony sy ondry fiandriny. Midira eo amin'ny vavahadiny amin'ny fisaorana ary eo akanjany amin'ny fiderana. Misaora azy, mankalaza ny anarany, fa tsara Jehova, mandrakizay ny famindrapony ary miantra amin'ny taranaka faramandimby ny fahamarinany. Amen. Manasanao hivavaka, anandratra vavaka ho an'Andriamanitra. Ry Andriamanitra tompo tianay eo, masina ny anaranao ary tsy misy ny toanao. Koa indreto izahay vahoakanao, vory eto ankehitriny, hideranao, ankalaza ny anaranao, hiankohoka eto anatrehanao. Tompo, raiso ny aja, raiso ny voninahitra, raiso ny dera izay atolotra ianao amin'izao fotoana izao. Ankehitriny Tompo dia mangataka aminao izay ny amelany tsy famendrehanay, ny elokay izay vitanay tsy mifanaraka tamin'ny sitraponao. Tonga eto ary izay ankehitriny Tompo, hideranao sy hanompo anao, koa mety eza ianao hiaraka aminay, irao ny fanainao masina mba hanazava ny sainay ary hanome ny torolalana rehetra ho anay mba hidiranay ao anatin'izany fitompo vavahana izay omenao anay izany. Ireo namanay rehetra izay vory manatrika rehetra n'izao video izao, ianao Tompo no hitsidika ny isa-tokantrano ary hanome ny fahasoavanao manana ambiampy amin'izany tokantrano tsirairay avy izay miaraka aminay eto izao ankehitriny. Misaotra Tompo malalo satria be fitiavana ianao ary tianay. Amen. Karakory antsika jiaby e? Salama, miaraba antsika rehetrarehetra. Dia manasa antsika hanatrika an'izao fitaopovavana karakarain'ny Masetela izao. Be da be ny fandaharana izay hitantsika ao ny hira, ao ny vakiteny, ao ireo tantarany ankizy, tsy diso anjara koa ny ankizy, ao ny ho an'olon-dehibe, tsy diso anjara koa ny olon-dehibe, dia ny toriteny izany. Dia azadino ny famaranana dia hahazo tsodrano mahafinaritra ianao, manasanao hanatrika izany fitaopovavana izany. Fanomboantsika n'izao fideranan'Andriamanitra izao dia manasa antsika ny tokantrano any mba hiaraka hira aminay an'ity hira mitondra ny lohateny ity hoe Ilay tanàna masina. Satria izao mantsy eo amin'ny Jaona 4:7 dia milaza izy manao hoe aza malahelo ny fonareo minoana Andriamanitra ary minoako ao an-trano raiko dia misy fitoerana izay voahomana ho anareo. Dahoarintsika hiaraka hira n'ilay tanàna masina, indro efa tazako eto izao, mamirapiratra ery, tena mamanina, loharano mavana, zao mandefa antsoana. Yala sasashe andaude azambavarineti famisy anjarana wari andaude antanana masina misy anjara tranona hoane kazomenao luka
any amin'izany tanàna masina izany tokoa dia tsy misy ento tsy misy tore indro efa hidina ilay tanàna masina efa eo am-bavahady izy mandona ny varavarany fotsika tsirairay avy Jesosy androany moa andray azy fetsika fa ny fandraisantsika an Jesosy dia fandraisana ilay tanàna masina izay ho avy tsy ho ela indrindra aza miandry ilay tsony ary fotoanan'izao tanàna masina indro efa midina ety ilay mpamonjy ilay Mesy eo am-bavahady re miramirana ery maika ampandroso anao izao ka moave efa tsinjona andaude azambavariny ety fa misy anjaranao ary andaude antanàna masina anjara tranona ane kazomenao luka any amin'ilay tanàna masina dia misy anjara toerana ho anao misy anjara toerana ho an'ny tsirairay avy ka amin'ity androany ity dia tonga ny antso hoe andao ody samy hoany amin'izay anjara toerany tsirairay avy izay ary Andriamanitra mihitsy no manasa antsika tsirairay avy ka dia andao ary ody lay tanàna masina tsy misy nasentona tore tsy misy fijaliana tsy misy fahoriana dia isika izao ankeo fazambavarimbariny ety andao Jesosy miandry anao andaude azambavariny ety fa misy anjaranao ary andaude antanàna masina misy anjara tranona ane kazomenao mbola ao anatin'ny fideran'Andriamanitra hatrany dia andeha hiaraka ataontsika indray ny hira toy ny diera maniry rano toy ny diera maniry rano ao anony tompo no faniry ny fanaiko anao tompo aiza ianao maniry anao tompo ny fanay ny etaeta fao aza ela ry tompo fangana aza ela fangana ianao raovina re tongava tompo ela be no miandry ny olona omeo ny herina tsy ho resy izahay raovina re tongava tompo
maniry anao tompo ô ny fanahy maniry aona aminao maro ny zavatry izay mampanahy tompo ô aizay anao efa elano ny andrasako anao tompo ô mba iantrao avy fangana iantrao ity zanakao tompo ô tonga avy anao raovina re tongava tompo ô ela be no miandry ny olona o meu ny herinao tsy ho resy izahay raovina re tongava tompo raovina re tongava tompo raovina re tongava tompo izao indray dia hiaraka anetritena isika hivavaka ry Andriamanitra ray ny masina sary indrizan-danitro midera misaotra manatravy ny anaranao izahay satria masina indrindra anao mendrika io deraina ianao mangataka aminao izay Andriamanitro amin'ity sabata maraina ity mba hamafy ny tsy famendrehanay rehetra mba anadio ny elokay rehetra aoka izay Andriamanitro mba ho vita fihavanana aminao amin'ity sabata masina ity ny angatahako aminao ihany koa dia ny anatrehanao feno izao fotoana izay iarahanay amin'ity maraina ity izao neny fa na dia tsy afaka mifanatri-tava ry izahay dia mino izahay fa manatrika izao fotoana izao ianao ary mangataka aminao mba hitoetra lalandava ao amin'ny tokantrano tsirairay avy izay mampandroso anay amin'izao amin'ny alalan'izao fandaharana fanompoam-pivavahana izao mba anamasina ny sambatan'olona tsirairay ianao amin'ity sabata ity ny rina ihany koa raha eo dia mba anokafanao sahady ny sainay fonay tsirairay avy raha hieno afatra avy aminao izahay androany amin'ny alalan'ny mpanomponao dia indreto izahay hienanao amin'ity sabata ity ny vavaka dia tononona sy apetraka amin'ny anaran'i Jesosy rirany amen azo ny ampahafolo ny vokatra rehetra ao amin'ny tany na avy amin'ny tanimbary na avy amin'ny sa dia an Jehova masina ho an Jehova izany Levitikosy 7:20 izany teny izany no entiko hitarihana ny saintsika hiditra eo amin'ny fanompoam-pivavahana manokana dia ny ampafolony sy ny fanatitra izany amin'ity an'ity izany dia ho ataontsika amin'ny fomba miavaka ny fanolorantsika ny fanatitra sy ampafolon'i Jehova ao amin'ny tokantrano misy antsika ao ka hiaraka amin'ny ankizitsika dia hiaraka koa ny lehibe hanao bricolage kely tsika ao an-trano ka reto aby ny zavatra ilaina ho atoronay ho antsika ny tokantrano any mila carton tsika zany scotch ihany koa hety taratasy fotsy zay vonona daholo tsika andao ary rehefa vitatsika zany izy zao dia hitatsika fa manome an'izao endrika mahafinaritra izao misoratra eo ilay hoe fanatitra sy ampafolony ho an'i Jehova alaitsika zany izy ity amin'ny fotoana rehetra izay afahantsika manao izany fanatitra sy ampafolony izany ao an-tokantrano ao dia samy mandrotsaka
ny azy ao anatin'izany boaty mahafinaritra izany daholo ny fianakaviana tsirairay. Ka amin'ny fotoana mety indrindra izay eonantsika indray amin'ny fisokafan'ny fiangonana dia hoentintsika sy ny ankonantsika izany boaty izany mba ho atolotra ho an'i Jehova. Ivavaka isika. Andriamanitro, misaotra anao izahay fa tamin'ity marain'ity dia mbola afaka namerina ny fanatitra sy ny ampafolony izay apahany amin'ireo fitahiana izay natolotra ao anay. Misaotra Jesosy eo noho izany fahasoavanao izany satria tsy nataonao diso anjara ny tokantrano tsirairay avy, eny fa na dia ao anatin'izao fotoana sarotra izao ary. Ankehitriny ihany koa Tompo, dia tsy ny vola na ny talenta na ny zavatra anananay ihany no tianay atolotra anao, fa tianay ary irianay ny tenanay manontolo mba ho fanatitra velona masina kasitrahanao. Ka raisy Tompo izany fa afonay ho anao tokoa. Dia izany Tompo ny etaeta lalina indrindra ty anatinay ka ampio izay mba antanteraka izany. Tononay izany vavaka izany noho ny amin'ny anaran'i Jesosy reriany. Amen. Bonjour à tous. Je me présente devant vous aujourd'hui pour vous partager une expérience que j'ai vécue dernièrement. Une expérience assez forte pour moi. Donc en fait, ce qui s'est passé, c'est que j'ai été dépistée positive du coronavirus il y a de cela 3 semaines. Donc quand on m'avait annoncé que j'ai donc contracté ce virus que tout le monde craignait, donc j'avais peur. Je me suis dit, je verrai bien ce qui va se passer. Je me suis dit qu'au moins je serai chez moi, que je pourrais me reposer un petit peu. Dernièrement, j'ai été exténuée par mon travail, que j'aurai un peu plus de temps pour moi, pour les choses essentielles de la vie, pourquoi pas. Donc en confinement, on avait avec des amis de l'église, la famille, des temps de prière en fait, pour faire des chaînes de prière pour toutes les personnes malades, pour tout ce qui se passe dans le monde actuellement. On avait aussi avec des amis, on apprenait ensemble à distance en fait les choses de la Bible, sur la prophétie, tout ça. Donc moi j'étais malade, j'avais les symptômes mais sans plus. Mais un matin ça allait pas du tout. Parce que donc j'étais sur le canapé et je me sentais vraiment très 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 affaiblie, mais ça m'est arrivé comme ça d'un coup et ça a duré tout le long de la matinée. Donc très très affaiblie, c'est comme si ma vie ne tenait qu'un petit bout de fil et que dans les prochaines heures, ma vie allait prendre fin en fait. Et je voyais mes enfants petits autour de moi, je me suis dit qu'est-ce qui va se passer pour eux? J'avais des questions qui me revenaient comme ça. Mais je me suis rappelée de toutes les fois où Dieu est aussi intervenu dans ma vie. Et je l'ai appelé au secours en fait. Et il est intervenu, il m'a répondu parce que j'avais reçu une recette pour renforcer l'immunité en fait d'une personne qui ne m'envoyait jamais de message jusque-là. Et je suis très prudente avec
l'automédication parce qu'il y a quand même un danger malgré tout. Mais j'ai prié, j'ai reçu cette recette et je l'ai essayée. Et ça allait en début d'après-midi, en fait, je retrouvais déjà de la force. Un soir aussi particulièrement qui était difficile pour moi dans cet épisode de Covid-19, c'est que quand autour de moi, tous mes proches étaient malades. Donc mon mari était malade, ma mère, mon frère, mon fils. Ça faisait 2 jours qu'il avait une forte fièvre et la fièvre ne baissait pas. Ma sœur venait de m'appeler pour me dire qu'ils sont aux urgences et que mon beau-frère a des difficultés respiratoires. Ce que j'ai fait en fait, c'est que je me suis mise à genoux et j'ai de nouveau crié à ce Dieu qui est là, qui peut tout faire. Donc encore une fois, il est intervenu. Pendant même que je priais, en fait, j'avais comme une sorte d'apaisement qui me disait que ça va aller, qu'il allait intervenir. Et quelques heures après ma prière, ma sœur me disait que ça allait beaucoup mieux, que mon beau-frère lui parlait, tout ça, et que aussi j'ai vu que mon fils aussi la fièvre est baissée. Aujourd'hui, on est quasiment guéri, on a retrouvé la santé, et c'est uniquement grâce à Dieu. Je voulais vous encourager, vous vraiment faites l'expérience faites l'expérience de vivre des choses avec ce Dieu vivant, parce que vous ne le regretterez pas. Sur cette vie, comme ce qui se passera après la mort ou pendant la mort, choisissez-le. C'est le Dieu de la vie, donc pendant qu'il vous tend la main, pendant que c'est possible, choisissez-le et vous verrez. Voilà. Bonjour les enfants, alors aujourd'hui on va vous présenter une histoire. C'est l'histoire de Jésus qui est ressuscité et soyez tous attentifs. Les chefs religieux dirent au gouverneur Pilate que Jésus était dangereux et voulait devenir roi. « Est-ce vrai ?» demanda Pilate à Jésus. « Je suis roi, » lui répondit Jésus, « mais pas de ce monde. »« Jésus est innocent, » dit Pilate. « Il n'y a aucune raison de le condamner. Je vais donc le relâcher. » Mais la foule criait « À mort! Crucifie-le » Alors Pilate ordonna à ses soldats de fouetter Jésus. Ils enfoncèrent sur sa tête une couronne d'épines, puis ils l'obligèrent à porter une croix en bois sur son dos jusqu'en haut d'une colline. Là, les soldats romains crucifièrent Jésus. Ils clouèrent ses mains et ses pieds sur la croix. Jésus se trouvait entre 2 brigands. Vers midi, le ciel s'obscurcit. Les amis de Jésus pleuraient. Les chefs religieux, eux, se moquaient. « Tu as sauvé d'autres personnes, sauve-toi toi-même » Jésus pria. « Paix, pardonne-leur. » Au moment de mourir, Jésus dit « Tout est accompli. » C'est ainsi qu'il acheva ce qu'il était venu faire par amour pour nous. Joseph, l'un des disciples, mit le corps de Jésus dans un tombeau neuf. On roula une grosse pierre devant l'entrée. Un long et triste vendredi prenait fin. Un dimanche de fête. Le dimanche matin, des femmes apportaient du parfum pour le corps de Jésus. Comme une grosse pierre fermait l'entrée du tombeau, elles se demandaient comment faire pour la déplacer. Mais quand elles arrivèrent, la pierre était déjà roulée et le corps de Jésus avait disparu. Des anges dirent aux femmes « Jésus est vivant! Allez l'annoncer à ses disciples. » Les femmes annoncèrent la nouvelle aux disciples. Pierre et Jean coururent au tombeau pour vérifier. Il n'y avait plus que le linceul de Jésus. Ne sachant que penser, ils rentrèrent chez eux. Le soir, les disciples étaient réunis pour parler de ce qui s'était passé. C'est alors que Jésus leur apparut. Ils eurent très peur, car ils pensaient que c'était un fantôme. « N'ayez pas peur, dit Jésus.
Regardez mes mains et mes pieds, c'est bien moi. Allez-y, touchez-moi. On ne peut pas toucher un fantôme. Et les fantômes ne mangent pas. Mais moi, j'ai faim. Jésus mangea du poisson, puis il leur parla. Les textes de la Bible sont clairs. Le Sauveur devait souffrir et mourir avant de ressusciter des morts. Puis Jésus confia à ses disciples la mission d'annoncer la bonne nouvelle dans le monde entier. Grâce au sacrifice de Jésus, Dieu peut pardonner les péchés de tous ceux qui se tournent vers lui. Merci d'avoir suivi l'histoire et je vous dis donc à la prochaine. Point sabbat. Mbola fanomeravantsika tratro andro sabata zao mbola mamerina ny fiarabana sy ny fiararoditso mandrakarivo ny alahelo nody hafaliana zay no lohateny ny toritenintsika androany afatra azontsika avy amin'Andriamanitra androany alahelo nody hafaliana mety hoe amin'ny fotoana mahazo antsika tahaka izao dia mbola feno alahelo satria misy ny fisarahana tsy afaka mahita ny olontiana mety hoe matahotra satria tsy fantatra ny ho avy matahotra ny mety ho vokatry ny aretina amin'ny fiainantsika tsy mahafantatra ny mety hitranga amin'ny fiainana mety hoe ho diso fanantenana ihany koa tsika satria misy zavatra ntenaina misy zavatra andrasana nefa tsy tonga mihitsy ao anatin'izany toe-javatra mahazo antsika izany dia manana afatra ho antsika Andriamanitra manao hoe matoki fa manana ho avy feno fiadanana sy fahasambarana ary fifaliana ho anao fa matoki herinandro lasa zay ny fianakaviam-ben'ny kristiana dia ny fety ny Paska andro fety izany nefa izany Paska izany dia sady feno alahelo feno tahotra no sady feno hafaliana ihany koa alahelo sy tahotra satria maty Kristy maty ny tompo maty le olona zay nantenainy ny mpianatra nefa hafaliana ihany koa satria resy ny fahafatesana ary nitsangana nandresy izany fahafatesana izany Jesosy Kristy ankehitriny dia afatra lehibe ho antsika izany Paska izany ary tiako zaraina androany mba ho tonga fifaliana ny alahelo izay mety ho amintsika ankehitriny ao anatin'izany tantara momba ny Paska izany taoriana kely amin'ny Paska dia tiako zaraina amintsika amin'ny Lioka 4:20 misy tantara olona vitsivitsy ny voalohany dia ny Maria sy ny namany izay vao maraina vao alahady maraina taoriana ny sabata dia nandeha zareo nakany amin'ny fasana ny tady an'i Jesosy Kristy tady ny fatin'i Jesosy Kristy kanjo fa tsy zom-panantenana be ary alahelo be satria izy nanantena ny ahitan'izany razan'i Jesosy izany nefa tsy nahita dia rehefa nandalo ny anjely rehefa niresaka taminy dia nitraka indray izy ary tonga nisy fanantenana tao anatiny tao ary rehefa nahita an'i Jesosy izy dia feno hafaliana tanteraka ny tantara anankiray izy izay hitantsika ao amin'izany Lioka 4:20 izany ihany dia ny tantarany izy mirahalahy izay teny amin'ny lalan'ny Emmaüs dia ny Cléopas sy ny namany izany izy mirahalahy reto koa avy tany Jerosalema izy dia rehefa nandeha teny an-dalana izy dia nalahelo nanatona anazy Jesosy teny an-dalana tsy fantany akory hoe Jesosy dia rehefa niresaka taminy izy dia hoy izy ireo manontany Jesosy manao hoe ianao rery va tsy mahalala ny zavatra nitranga teto dia niteneniny tsara hoe ina ny zavatra nitranga fa le Jesosy izay mpaminany mahery na vita vava-gagana isan-karazany dia io Jesosy io dia maty rehefa voaheloko ny karakara mpitondra ifana tamin'izany fotoana izany na eo amin'ny resaka ny fivavahana zany na mpitondra fanjakana Pilato izany dia ny lohana ary voaomby tamin'ny hazo fijaliana dia maty dia nalahelo mafy izy amin'ny rahalahy rehetra nalahelo mafy izy satria tsy tanteraka taminy ny zavatra nantenainy tamin'i Jesosy Kristy zavatra toy izany koa dia mety hatranga amintsika
izy mirahalahy reto a rehefa niona tamin' jesosy ka niseho taminy ary rehefa nampiseho hoe jesosy marina ne ty fa tsy olo-kafa dia rehefa nihiratra ny masony rehefa niteneny jesosy ny teny dia izay vo niverina tamin'ny hafaliana ka androany zany tsika mahatonga ny fiainana rehetrarehetra manodidina antsika eto movy malahelo movy tsika diso fanantenana movy tsika misy zavatra atonatitsika mahavezatra dia tonga manatona antsika androany jesosy manao hoe tonga hitondra fifaliana sy fiadanana ho anao ao anatin'izany alahelo zany fa inona moa no mahatonga nyty alahelontsika ity dia raha araka ireo le tantara vo ny fitiniko teo ireo dia misy antony vitsivitsy rehetra mahatonga ny alahelo ny antony voalohany indrindra dia malahelo isika satria tavela any amin'ny lasa tavela any amin'ny lasa mbola any ny fotsika mbola any ny eritreritrytsika rehetrarehetra ao amin'ny maty no hitadavana ny velona zay ny teny nylazain'ny anjely tamin'ny Maria rehefa tonga teo amin'ny fasan'ny Maria nitady an'i Jesosy Kristy dia hoy izy nahoana no ato amin'ny maty no hitadiavanareo ny velona. Matetika dia mifikitra tsika amin'ny zavatra tsy misy aina. Indraindray mety hoe ny fomba fanao zany, mety hoe ny zavatra manodidina izany, mety hoe ny fombafomba fiainana amin'ny fiangonana zany, na mety hoe ny trano fiangonana. Amin'izao fotoana izao ny vokatry ity virus corona ity dia tsy afaka makany amin'ny trano fiangonana intsony, dia betsaka ny malahelo satria tsy ao mahazatra antsika intsony. Dia malahelo satria le fombafomba tsy azo atao intsony. Malahelo satria tsy afaka makany am-piangonana. Za dia tsoroko manokana fa za dia tiako tokoa makany am-piangonana, tiako miaraka amin'ny mpiara-miangona. Rehefa tsy afaka manao an'izany dia malahelo. Fa ny zavatra mitranga dia izao, izay le alahelontsika izay mifikitra amina zavatra tsy misy aina. Ny tokony hotadavintsika zany dia ny velona, fa tsy ny zavatra tsy misy aina. Tsy tokony hitady ny maty, fa tokony hitady ny velona. Ankehitriny Jesosy dia manao hoe malahelo ianao satria tsy afaka manao ny fahazaranao isan'andro, dia mitadava an'ilay velona. Mitadava ny Jesosy Kristy izay tomponao sy Andriamanitrao, fa izy dia velona ary eo anilanao mandrakariva izy. Ny antony anankiray mahatonga antsika alahelo koa ary mahatonga antsika ho tavela amin'ny lasa izay dia satria mbola voagejany fahafatesana. Fa maninona moa isika matahotra? Satria matahotra ny harary, satria matahotra ny hijaly, satria matahotra ny ho faty. Ary tsy maha-olombelantsika dia tonga izany ary reto mpianatra reto dia sady tia an'i Jesosy Kristy izy nefa nalahelo toy izany koa. Ary tsika koa raha ohatra ka sedra n'izany tahotra sy alahelo izany dia tsy tokony hanamelo tena, fa normal le izy amin'ny maha-olombelantsika. Fa tsy tian'Andriamanitra tsika hijanona amin'izay toerana izay. Hoy izy hoe tadidinareo fa nareo koa dia velona ao amin'ny Kristy. Mivaky toy izao ny ao anatin'ny Romanina 9:7-5. Tsy fantatrareo va fa na iza na izy isika no efa natao batisa ho amin'ny Kristy Jesosy dia natao batisa ho amin'ny fahafatesany. Koa niarana levina tamin'ny batisa ho amin'ny fahafatesany isika, mba ho tahaka ny nananganana ny Kristy tamin'ny maty tamin'ny voninahitry ny ray no hanandehanantsika kosa amin'ny fiainam-baovao. Fa raha nampiraisina tamin'ny endriky ny fahafatesana isika dia ho tahaka izany koa no amin'ny fitsanganany. Inona ny tenitenena eto? Rehefa vita batisa tsika, rehefa nasitrika tao anatin'iny rano iny, dia tahaka ny Jesosy Kristy izay nalevina tao anatin'ny fasana. Ary rehefa nitsangana tao anatin'ny fasana Jesosy Kristy, dia tahaka izay koa tsika nahazo an'izay fitsanganana amin'ny maty izay. Izany hoe tsy ao anatin'ny fahafatesana intsony isika, fa efa nitsangana, riavana, mifalia, fa tsy ao anatin'ny fahafatesana intsony isika, tsy voagejan'ny fahafatesana intsony isika,
hoy jesosy hoe raha misy maty ao amin'i Kristy dia eny fa namaty ary izy a dia ho velona indray hitsangana amin'ny fahafatesana. Zany a nomen'Andriamanitra antsika ka na ho tonga raha ny miaretina na ho tonga raha ny fahafatesana tsy midika akory zany hoe atao manao tsinotsinona dia ho tonga daholo zany rehetrarehetra zany fa mila mitandrina mila manao zay azo atao rehetrarehetra fa raha sanatriny zany tonga n'izany dia aokatsika atoky mandrakariva fa efa nandresy ny fahafatesan'i Jesosy Kristy ka mifalia. Misy teny anankiray toy izao ao amin'ny Koritianina 2:5-7. Koa raha misy olona ao amin'i Kristy dia olom-baovao izy. Efa lasa ny zavatra taloha, indreo efa tonga vaovao ireo. Inona ny tiany Jesosy Kristy, inona ny tiany apôstôly Paoly tenenina amintsika eto? Efa lasa ny zavatra taloha, efa lasa ny fiainantsika taloha, fa raha ao amin'i Kristy isika dia olona vaovao, olona noforonina vaovao indray. Zany hoe olona le tsy nisy taloha dia tonga amin'izao fotoana izao. Somary sarotra ny mandray an'izany ary somary sarotra ny miaina an'ilay izy satria hitenareo hoe kazara vita batisa fa totriny tsy niova mihitsy ny fiainako, marina izany. Fa finoana ao amin'i Kristy ilay izy ary izay le finoana izay no mahatonga antsika ahita ny zavatra tsy hita maso, ahatonga antsika ino ahatonga antsika anatena ny zavatra izay efa omanin'Andriamanitra eo antsika ho avy any aoriana any. Aoka isika tsy alahelo ka ho voageza ny fahafatesana, tsy efa naresy ny fahafatesana ny tompontsika ary efa nomeny izany fandresena ny fahafatesana izany isika ka dia andresy indray. Aoka isika hifaly satria velona, mifalia satria velona ianao, velona ary olom-baovao ao amin'i Kristy. Amen. Zavatra anankiray mety hampalahelo antsika koa dia ny fahadisom-panantenana. Diso fanantenana satria nahoana? Manantena valiny tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Mivavaka isika, mahatoky an'Andriamanitra isika, mangataka amin'Andriamanitra dia mangataka zavatra isan-karazana amin'Andriamanitra kanefa indraindray ny fangatantsika tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra dia diso fanantenana. Rehefa jerena ny tantaran'ny rehetra mpianatra Jesosy reto dia Kleopas sy namany izany dia izao ny zavatra teneniny. Hoy izy hoe efa nantenainay fa izy no ilay hanavitra ny Israely. Ao amin'ny Lioka 4:20. Nananteny izy fa Jesosy Kristy no hanavitra ny Israely. Nantenainy dia izao hoe ho afaka mizioga ny Romana ity fanjakany Israely ity ka hanana ny maha-izy anazy. Nahita ny mpanjakany, izay nahatonga an'i Jesosy natao hoe mpanjakan'ny Jiosy. Dia Jesosy ilay mahery, Jesosy ilay mpanasitrana, Jesosy ilay manao fanahagagana, Jesosy ilay manao fampianarana mahery ary fantatry Kleopas daholo izany rehetrarehetra izany. Natenainy koa fa Jesosy io no hanavitra ny Israely. Toy izany ny mahazo antsika tsirairay. Mananteny isika fa Andriamanitra, fa Jesosy Kristy dia hamaly ny vavakantsika araka izay angatantsika rehetrarehetra. Rary ny mangataka amin'Andriamanitra hoe sitrano rary ny mangataka amin'Andriamanitra manao hoe meo asa, meo vola, meo sakafo, zava-dehibe zany rehetrarehetra zany. Rary ny mangataka amin'Andriamanitra hoe meo namana fa irery. Rary ny angatantsika amin'Andriamanitra hoe mba meo fiainana ara-dalàna fa efa elona loatra izay no nijaly. Rary ny mangataka amin'izany. Fa ny zavatra adino dia izao tsy mijanona amin'izany zavatra izany fotsiny Andriamanitra. Izao ny zavatra nitenen'ny Jesosy Kristy tamin'ny mpianany. Ny fanjakako hozy izy dia tsy eto amin'izao tontolo izao. Ny mpianatra dia nanantena foana hoe hanavitra ny zanak'Israely Jesosy. Ohatrany nantenainy hoe mpanjaka taloha rehetrarehetra. Kanefa tsy izay ny anton-dian'i Jesosy tetỳ an-tany. Fa ny anton-dian'i Jesosy tetỳ an-tany dia ny hanavitra n'izao tontolo izao. Hanavitra ny zava-boary rehetra. Hanavitra ny zanak'olona rehetrarehetra mba ho avitra ny fanagejany
ny fahavalo ety an-tany ary hoavitra ary hiaraka aminy mandrakizay. Dia ny fiainany ety an-tany fa ho mandrakizay. Zao zavatra tenenin' Jesosy ao amin'ny Matthieu toko fa 9:7-8. Haitsika tsara io teny io. Fa katsao aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany. Katsao aloha ny fanjakany lanitra sy ny fahamarinany dia hanampy anareo izany rehetra izany. Ny zavatra tenenin' Jesosy dia zao manao hoe katsahantsika aloha ny momba an'Andriamanitra. Katsahantsika aloha ny fanjakany lanitra. Katsahantsika aloha ny toerana ahafahan'Andriamanitra manjaka. Ny fiainana ahafahan'Andriamanitra manjaka. Ny tokantranontsika ho anjakan'Andriamanitra. Ny fiainantsika anjakan'Andriamanitra. Dia ikatsahantsika koa ny fahamarinany. Fahamarinan'Andriamanitra. Dia rehefa tonga izany rehetrarehetra izany dia ho tonga koa ny zavatra hafa rehetra. Dia ny mombamomba n'izao fiainantsika izao. Ao amin'izany Matthieu toko 9 izany dia tadidintsika tsara amin'ny fampianaran'i Jesosy. Manontany teny ianao hoe aiza ny sakafo hohanina. Manontany teny ianao hoe inona no tafiana. Manontany teny ianao hoe inona ny trano ialofana. Izany zavatra rehetrarehetra izany dia rariny raha mangataka an'izany. Hitsiny raha mangataka an'izany rehetrarehetra izany. Sika ny antony dia satria zavatra tsy rendrarendra amin'izao fiainana izao izany fa tena zavatra ilaina. Raha tsy misakafo moa tsika dia inona? Maty. Raha ohatra tsika tsy manana ialofana na manana tafiana dia marary na mangatsiaka. Izany hoe rariny raha mangataka an'izany tsika ary tsy mangataka mety hoe mihoatra fa mangataka ny hoe ilaina. Nefa na dia amin'izany ary dia hoe Jesosy hoe aza mitady andreny ozy izy fa ny tsy mpino no mikatsaka izany. Fa nareo izay matoky, nareo izay mino ny fanjakan'ny lanitra aloha, ny fanjakan'Andriamanitra aloha katsahana dia ho avy ho aminareo izay zavatra ilainareo rehetrarehetra. Ry havana, matoky isika fa Andriamanitra ray izay mahafantatra ny ilaintsika. Na tsy miloaka akory ary ny vavantsika mangataka hoe mila an'izao dia efa fantany fa mila izany isika. Ny zavatra iriny ankehitriny dia ny ikatsahantsika anazy, ikatsahantsika ny fiainana miaraka aminy. Tsy ny hoe omeny zavatra ihany fa ny mahatonga antsika mba hoe hitoetra miaraka aminy mandrakariva. Tamin'izaho mbola tanora, efa 10 taona ny maro, mba tsy tenenana hoe 30 taona izay dia tamin'izaho mbola tany amin'ny lycée dia ny faniriako dia hoe mba handeha ho any amin'izany an-dafy izany. Naniry mafy mihitsy dia nandritry ny 3 taona tsy tapaka isa-maraina dia nivavaka aho hoe rehefa afaka 3 taona rehefa afaka baka dia mba lasa any amin'izany atao hoe any an-dafy izany. Dia nivavaka foana sady tsy nivavaka fotsiny fa sady nianatra tsara. Ny zavatra anankiroa moa no tena nangatahako tamin'izany fotoana izany. Izay ny anankiray dia ny anankiray mba ho lavalava kokoa satria tamin'izany somary finetanetana kely dia menatra ako amin'ny mpiara-mianatra amiko. Dia izaho hoe ataovy Andriamanitra hoe mba milava ty isa-maraina sady mivavaka no rehefa tonga dia misy toerana izay andrefesako ny lohako dia mijoro aho dia tsapaiko kely aiza ho aiza izay. Dia isan'andro nandritry ny 3 taona dia ohatran'izay foana. Kanjo moa tonga ilay 3 taona dia tsy nety nitombo mihitsy aho fa tsy naninona. Dia ilay fangatahako faharoa indray nivavaka ako. Dia ny zavatra nieritreretina tao an-tsaina tao dia izao hoe raha ohatra ka afaka baka ka mahazo mention dia mahazo bourse dia lasa any an-dafy. Tena tetikady mipetrapetraka tsara mihitsy dia nianatra mafy foana sady nivavaka tsara foana. Kanjo tonga ny baka dia nivaly amin'izay izany ny fanadinana dia nijerena ny listra. Tamin'izany moa ny mention izany any amin'ny voalohany dia avy eo midina tsikelikely dia ilay izay mahazo ny 10 sy ny akaikaiky ny 10 ny ary amin'ny faraparany ary dia natao izany nasesy daholo ilay listra dia be mihitsy. Kanto tsy nisy. Tsy hita tany amin'ilay voalohany dia niverenana nijerena ihany hoe aiza dia tsy hita mihitsy. Zanana tena izany hoe mba nety tsara fa sady mivavaka nianatra
kanjo tsy nety mihitsy le izy dia nijerena nisy ngamba fa anakiroa isany tamin'ny farany toy za tena oko zao fa aleoko tsy afaka dia amin'izay manao deuxième session dia amin'izay nga mety hoe manana possibilité hoe vita indray kanjo nijerena le liste farany tao anatin'le listre roa farany ny anarako tena saika tsy afaka zany fa afaka ihany dia diso fanantenana tanteraka andritry ny 3 taona nangataka tamin'Andriamanitra hoe mba izay no ataony kanjo tsy nety le izy diso fanantenana tanteraka dia avy eo izy hoe tsy miravoravo tanana tsy maintsy manao hafa indray dia raha mihery-taona hanao fanadinana dia tamin'ny taona faharoa zay nanao fanadinana hafa indray baka frantsay mba azo hoe noty tsara nanantena hoe moramora izy ity kanjo nandeha dia sahirana ihany tena nanahirana anahy indrindra dia nisy épreuve anankiray resaka lomano izy io dia milomano zany milomano dia za tamin'izany mbola tsy dia tena nainy lomano loatra dia ny zavatra nataoko dia zao nandritry ny ririnina naka prof manokana mihitsy dia nianatra ny lomano eritrereto ny fijaliana sarerina anaty piscine fananao satria nahoana ho za hoe tsy maintsy tafita tsy maintsy tsy tafavoaka dia vita le izy tonga ny épreuve n'le natation zany dia nandeha kanjo reraka be mihitsy dia noho ny ho tonga amin'le farany tsy haiko hoe firy ny taona ataoko tao fa ho tonga amin'ny farany saika safotra dia kely fotsiny dia tratrako any ny sisiny kanjo no ny tonga tao amin'ny sisiny dia safotra tanteraka tonga dia diso fanantenana tanteraka za hoe izay zavatra rehetrarehetra neritreretiko hatramin'izay dia rava daholo diso fanantenana satria nanao izay mety rehetrarehetra ary nivavaka fa ny zavatra tsy nampoiziko dia zao tsy fantatro hoe izay tokoa ve ny tena sitrapon'Andriamanitra fa dia nanao ny kiry mafy fotsiny hoe tsy maintsy izay tamin'ny fotoana nitrangany zany rehetrarehetra zany dia nisy aloha tamin'ny saika safotra iny zany dia nisy olona namonjy anahy dia le olona namonjy anahy io nikarakara anahy rehetrarehetra mba ho velombelona dia avy eo nitondra anahy nody tany an-trano dia avy eo le olona io lasa namako taty aoriana dia lasa niteny tamiko hoe raha sanatry iny zany raha misy zavatra ilainao dia aza misalasala mihitsy ianao miteny amiko dia tamin'io fotoana io ihany za moa zany tamin'izany kristiana sady kristiana tena mahafatrapo mihitsy rehefa ao ampianarana isaky ny alohan'ny examen dia mivavaka foana isaky ny alohan'ny interro dia mivavaka foana mangataka amin'Andriamanitra ataovy Andriamanitra izay azoko noty tsara dia rehefa tonga avy any ny noty dia alohan'ny amakiko an'ilay noty dia mangataka amin'Andriamanitra foana hoe ataovy Andriamanitra atoneo ny foko meo fiadanam-po dia anaiky an'izay noty rehetrarehetra mivoaka eto dia raisiko le izy dia zany tena makany am-piangonana foana mety hoe tsy ny kely nataoko tamin'izany fotoana zany fotsiny isaky ny ao am-piangonana dia manoka foana fa taty aoriana le izy vao fantatro fa le mangatsiaka no mahatonga anahy manoka fa tsy hoe teatory akory fa ohatran'izany nahazo anahy fa tamin'izany fotoana zany teo akaikinay teo zany nisy fiangonana adventiste dia tamin'io fiangonana adventiste io za tamin'izany nanao hoe service national dia nisy conférence nataon-jareo dia nanaraka an'ilay conférence ahako dia taorian'ilay conférence nisy zavatra mafy be mihitsy voateny tamiko tsapako mihitsy hoe niteny tamiko Andriamanitra dia tena tsy afaka nandatsony hafa hoe tsy maintsy manolotra ny tenako amin'Andriamanitra tanteraka ary misy zavatra tokony amboariko angamba amin'ny fomba fiarahako amin'Andriamanitra dia tamin'izany fotoana zany nanomboka nanaraka ny andro sabata mety hoe isy fotoana ny herinandro azoko izarana naroan'izany fa niova tanteraka ny fiainako nanomboka teo tsy nieritreritra tsony ilay hoe kristiana hoe mandeha amin'ny fahazarana sy ny fomba fotsiny fa tena hoe nanaika an'Andriamanitra hitoetra ny tanteraka tato-boko dia adiniko tanteraka le faniriako hoe le andeha ho any an-dafy sy le hitombo adiniko tanteraka le izy fa zavatra nahafinaritra dia ty
ny karakarain'ny zoky tsy nahazo bourse zany satria sady tsy nahazo mention d'un côté no tsy nahazo tsy afaka n'le baka faharoa fa ratsy be ny notika dia ny karakarain'ny zoky ka hoe ho any an-dafy zany ary le resaka ny tombo tsy haiko zay nahazo tampoka teo fa nandritry ny herintaona ngamba nahazo centimetre vitsivitsy dia ny zavatra tena nahagaga ry havana dia ty rehefa natao ny visa tany amin'ny ambasady voalohany aloha ny lavin'ny ambasady le visa dia gaga dia avy eo tsy fantatra hoe inona no tsy nety tsara tamin'ilay dossierko dia lasa tamin'izany hoe mbola tsy nieritreritra hoe hivavaka rehefa misy problème ohatran'izany fa tonga dia tonga tao an-tsaiko fotsiny hoe ndana makany amin'ilay olona nanavitra anao ilay sanamanao dia tamin'izay fotoana izay nandeha nyresaka tamin'ilay olona dia izy le olona hoe andao fa karakaraintsika izay dia vao nikarakarainy ilay izy teo ny eo ihany dia vita ny vizako diso fanantenana tanteraka tamin'ny voalohany nalahelo satria nandritry ny 3 taona nanao izay mety rehetra nivavaka nanao izay mety rehetrarehetra nefa tsy neken'Andriamanitra ny planina izay nieritreretiko fa avy eo tsapako fa Andriamanitra nanana planina hafa ry havana tsika indraindray mangataka zavatra amin'Andriamanitra ary tena mifikitra mafy mihitsy miady mafy mifady ihany mivavaka manao izay mety rehetrarehetra nefa indraindray tsy mifanaraka amin'ny valim-bavaka tsy mifanaraka amin'izay vavaka ataontsika ny valim-bavaka men'Andriamanitra indraindray raha mety hoe mieritreritra hoe tsy men'Andriamanitra valim-bavaka mihitsy kanefa tadidio ary fantaro fa misy zavatsoa omen'Andriamanitra anao misy zavatsoa efa nomen'Andriamanitra ho anao indraindray ilay izy mikasika ny fiainantsika ety amin'ny tany fa mihoatra n'izany fiainantsika ety amin'ny tany izany dia misy zavatsoa lavitra izay efa nomanin'Andriamanitra ho anao dia ny fiainana mandrakizay izany hoy Jesosy manao hoe katsao aloha ny fanjakan'ny lanitra sy ny famarinana dia hanampy anareo izany rehetra izany manasa anao ankehitriny manasa anao na dia ao anatin'ny alahelo na dia ao anatin'ny tahotra na dia ao anatin'ny fahadisom-panantenana tanteraka ary androany aoka ianao tsy raviravin-tanana fa hitodika amin'Andriamanitra fa efa nandresy izy efa naresy ny fahafatesana izy ary mahafantatra izay ilainao rehetrarehetra izy ary momba anao mandrakariva minoana azy ary matokiana azy zao ny farany afitra faran'izay tiako zaraina amintsika momba nyity lesona ity dia zao reto mpianatra reto na Maria zany na Cléopas zany dia samy nino an'Andriamanitra daholo samy ny olona miaraka tamin'Andriamanitra daholo fa na dia zany ara dia mety hoe nisy zavatra tsy nety tao amin'ny fiainany dia natao an'izay tsy netezan'ny fiainana izay ara dia Jesosy nanatona anazy Jesosy nakany aminy Jesosy tsy nibedy anazy fa Jesosy niteny taminy hoe nahoana ianareo nahoana ianareo ankehitriny Jesosy dia manatona antsika koa amin'ny alalan'ny fanahy masina ka miteny aminy manao hoe nahoana ianareo no malahelo nahoana ianareo no matahotra dia amin'ny fofeny fitiavana izy no manatona antsika manao hoe za koa za te hamonjy ianao meteza ankehitriny hanaiky an'izany famonjena izay meny Jesosy Kristy ianao zany ao amin'io lioka toko fa 420 io ny andininy fa 3:30 rehefa nanatony anreto mpianatra Jesosy dia izao ny zavatra niteneniny Jesosy anazy Jesosy dia nitsangana teo foniny ka nanao taminy hoe fiadanana ho anareo fiadanana ho anareo zay no afatra izay meny Jesosy atsika androany ary ty fiadanana ty tsy resaka hoe matony fotsiny ny fo na hoe tsy matahotra fotsiny fa ty fiadanana ty dia mikasika ny fiainana rehetrarehetra mandray ny fiainana rehetrarehetra na ny fahasalamana izany na ny ara-bola izany na ny eo amin'ny fanahy izany na amin'ny eo amin'ny saina izany na amin'ny fifandraisana izany dia manana
an'io fiadanana io izay omeny Jesosy Kristy ho antsika androany. Aoka isika handray izany fiadanana zany ao amin'ny toerana, ao amin'ny sehatra mahazo antsika ankehitriny. Raisoa izany fiadanana ho anareo. Amen. Tonga mitsidika anao Kristy androany, ary alohany anokanantsika fotoana vitsy hivavahana dia miteny amintsika izy manao hoe fiadanana ho anareo, fiadanana ho anao. Aoka ho ararotontsika izao fotoana izay ionantsika amin'izao, hametrahantsika aminy mety hoe alahelo rehetra, hametrahantsika aminy mety ho tahotra, hametrahantsika aminy mety ho fahatezerana koa, na hametrahantsika aminy izay aya rehetrarehetra aty am-po, hametrahantsika aminy ny fahoriana ankehitriny, hametrahantsika amin'ny aretina, ka aoka isika hitodika aminy ary angataka izay vavaka mifanaraka amin'ny sitrapony. Hanokana fotoana vitsy isika ka ao ataontsika amin'ny vavaka mangina izany, ary ho taperiko amin'ny vavaka miaraka hivavaka isika. Endry Andriamanitra ray tsara, ray be fitiavana, ray be famindrapo. Fantatray fa tianay ianao, fantatray fa mombanay ianao, fa ao anatin'ny fiainana mahazo anay ankehitriny Andriamanitra dia matahotra izahay indraindray, malahelo izahay indraindray, ao anatin'ny fahadisom-panantenana izahay indraindray. Dia mangataka aminao izay Tompo tsoay izany rehetrarehetra izany, ka ovay ho fifaliana ny alahelonay. Andriamanitra ovay fiadanana ny tahotray. Andriamanitra aoka ny ho feno fanantenana ny fahadisom-panantenanay hatramin'izay. Tompo midina ary kasio izahay amin'ny fanano masina, ary ho feno izany fanano masina izany ankehitriny. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no angatahana izany vavaka izany. Amen. Ilai fiti maeri, va fiti avanama, mameri na riveri. O ira, rifuku ira, fatena tia, ilai pamutina. Raulai faefana be manuvani panuta na de malemi azare mandresi zauni uta. O ira rifuku ira fatena tia ilai pamutina.
ira refoko ira fa tena dia ilay mpamonjina. Ny tsodrano izay horaisitsika androany avy amin'ny Jesosy Kristy, avy amin'Andriamanitra raintsika, dia ny tsodrano izay hitantsika eo amin'ny Jaona 2:20. Tsodrano izay nomeny Jesosy ny mpianany tao aorianany nitsanganany tamin'ny fahafatesany, ary misy teniny tenin'i Jesosy intelo, tahaka ny izy namaly an'i Petera raha nandahana azy intelo Petera, na rehefa niteny nanontany an'i Petera intelo izy manao tia ava ianao, dia intelo Jesosy manome an'ity tsodrano ity ka ho zaraintsika androany. Fiadanana ho anareo, fiadanana ho anareo tahaka ny nanirahan'iray aho no anirahako anareo kosa. Fiadanana ho anareo. Amen.